enisaocyanao jeso malalo tsatrizao fotona mamizao ianaranay antongotsao izahay izay mpianatrao koambitenenare jeso malalo izahay iaino tsaranao ka irote niavy aminao itoetsabetsakao amponaya koambitenenare jeso malalo izahay iaino tsaranao ka irote niavy aminao itoetsabetsakao amponaya irote niavy aminao itoetsabetsakao amponaya. Fa ny miarabantsika tsirairay avindray tonga eto amin'ity lesona ho an'ny tanora azokiny ity amin'ity larobia 10 ny volana mety lohandirantsika ny amin'izany dia vavaksika. Fa Andriamanitra misaotra anao izay fa nomena tombontsoa indray afahany mandinika sy mianatra ny teninao. Metezana tompo hiaraka aminay eto anio amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Lohateny lesonantsika anio dia manao hoe ilay pahary teo amin'ny hazo fijaliana. Ilay pahary teo amin'ny hazo fijaliana. Araka ny fahitantsika, saingy tsara mamerina an'izany ny pahary antsika dia mpanavitra antsika ihany koa. Ilay Andriamanitra izay miteny hoe andeha isika morona olona tahaka ny endritsika araka ny tarehintsika. Izy ihany no ilay niantso teo amin'ny hazo fijaliana hoe Eli Eli lama sabakitany, izany hoe Andriamanitra Andriamanitra nahoana no dia mahavoa ahy ianao. Tsy antony lehibe tokony atahorantsika an'Andriamanitra ve izany? Ary koa nomezantsika voninahitra sy hankofantsika aminy. Amaha olombelona lavo antsika, ahoana no ahaizantsika mamaly araka ny tokony ho izany izany fahamarinana mahatalanjona izany. Manorantsika ny afatry ny anjely voalohany manao hoe matahorana Andriamanitra ome voninahitra izy fa tonga ny andro fitsarany ary miankohofy ny lohan'izay nanao lanitra sy ny tany sy ny ranomasina ary ny loharano. Ao amin'ny Jaona 5:9-10 ka hatramin'ny 7 ihany koa dia milaza marimarina ny ten'Andriamanitra mahakasika ny hazo fijaliana. Ovakitsika izy io toy izao amin'ny anaran'i Jesosy. Ary tamin'izany Pilato dia nanolotra azy taminy mba hombony amin'ny hazo fijaliana. Dia noraisin'ireo Jesosy ary izy nitondra ny hazo fijaliana dia nakany amin'ny tany atao hoe Ikarandoha izay atao amin'ny teny Hebreo hoe Golgota. Teo ny nanomboana azy tamin'ny hazo fijaliana ary nisy roa lahy koa niaraka taminy izay avy teo andaniny roa ary Jesosy teo afovoany. Ary Pilato nanoratra anarana ka nampiteny teo amin'ny hazo fijaliana ary izao ny voasoratra Jesosy avy any Nazareta mpanjakan'ny Jiosy. Ary izany anaran'izany dia novaky ny Jiosy maro fa akaiky ny tanàna ny tany izay nanomboana an'i Jesosy tamin'ny hazo fijaliana ary voasoratra tamin'ny teny Hebreo sy Romanina sy Grika izany. Ary noho izany ny loham-pisorona tamin'ny Jiosy dia nanao tamin'ny Pilato hoe aza soratana hoe mpanjakan'ny Jiosy fa izao izy no nilaza hoe mpanjakan'ny Jiosy aho. Pilato namaly hoe izay voasoratra dia voasoratra. Rehefa voaomby miaramila tamin'ny hazo fijaliana Jesosy dia nalainy ny fitafiny ka nozarainy efatra. Samy nanana ny anjarany avy ny miaramila ary ny akanjony koa. Fa tsy nisy vitra ny akanjony fa teniny iray ihany. Dia niresaka izy hoe aza mba tsy arintsika fa aoka ilokantsika ho an'izay ahazo azy mba hatanteraka ny soratra masina hoe nozarainy ny fitafiako ary nilokany ny akanjoko. Izany zavatra izany no natao miaramila. Ary nijanona nato akaikin'ny hazo fijaliana ny reniny sy ny rahavavin-dreniny Maria vadin'ny Klopasy, Maria Magdalena. Ary no nitan'i Jesosy sy ny reniny sy ilay mpianatra tiany nijanona teo dia hoy izy tamin'ny reniny, raha vehivavy, indro ny zanakao. Ary hoy koa izy tamin'ilay mpianatra, indro ny reninao. Ary tamin'izany ora izany dia niraisin'ilay mpianatra ho any aminy izy. Ary rehefa afaka izany dia fantatry Jesosy fa efa vita ny zavatra rehetra tamin'izay
mba tanteraka ny soratra masina dia hoy izy mangetaeta aho ary nisy bakoly feno vinaigitra ny petraka teo ary nisy sponge feno vinaigitra notohizany tamin'ny sopa ka nataony tamin'ny vavana rehefa nananjana amin'ny vinaigitra Jesosy tena nahay vita dia nanomboka ny lohany izy ka nanolotra amin'ny fanahany. Amen. Iny vaky tena ataontsika iny momba ny Jesosy teo amin'ny hazo fijaliana eo am-pamakiana an'izany dia nitsaintsaina an'ireo andinin-tsoratra masina efa hitantsika momba ny Jesosy amin'ny maha-mpanorina azy isika. Taorianany hazo fijaliana no nisian'ny afatry ny anjely voalohany izay miantso amin'ny fiankofany amin'ny pahary dia taorianany nahafantarany izao tontolo izao sy ireo mpanaradian'i Kristy fa ilay nanao ny lanitra sy ny tany ary ny loharano ihany na dia Andriamanitra aza izy no voalaza fa nofohana ny tenany dia nandritry teny izy ka nanaikatra amin'ny fahafatesana dia ilay fahafatesana tamin'ny hazo fijaliana. Ny velona ihany no afaka miakohaka amin'Andriamanitra, tsy afaka hiderana hanome voninahitra azy amin'ny maty. Manasa antsika ny mpahary antsika hametraka ny fiainantsika eo an-tanany amin'ny fiankofana aminy mba handraisantsika an'izany fiainana feno fitahiana avy amin'izany izay natao hahasoa ny hafa ihany koa. Ny fiankofana dia mifandray indrindra amin'ny toetra sy ny antom-pisiantsika ary koa amin'ny filantsika mifankatoa mifantoka indrindra amin'ny zavatra hafa ivelan'ny tenantsika izay manafaka antsika indrindra koa amin'ny fitiavan-tena. Ny tsy fiankofana amin'Andriamanitra nefa dia midika ihany koa tsy fananana antom-pisiana intsony ary ho lany tamingana tanteraka satria tafasaraka amin'ilay loharanon'aina. Raha fitina ny lesona antsika androany dia ilay loharanon'aina ilay nampisy an'izao rehetra izao izy mihitsy ilay nombona ihany koa teo amin'ny hazo fijaliana noditra ny ainy ho fanafotana azy, fanafotana anao. Izy ilay lazaina amin'ny anjely afatry ny anjely hoe matahora azy omeo voninahitra tokoa izy satria mendrika an'izany ary raha atao teny mivantana ary dia na ny fanomezam-boninahitra azontsika omena azy mbola tsy afaka mahafeno ny tena homendrika azy tokoa satria lalipaka dia lalipaka ny zava-bitany eo amintsika ary mendrika ho deraina mandrakariva tokoa izany. Engane izany ho vatofantoka eo amin'ny fiainana ara-pinoanao mba tsy hampisalasalanao amin'ny fanarahanao amin'ny tompo. Vavakisika saotra anao izay raha eo any amin'izany tenao izany amin'ity anio ity. Misaotra ihany koa nampahiratra ny masompananay aoka izany tsy handalo fotsiny ihany eo aminay ka raha sendra ny vakam-panahy dia ho adininay fa aoka ho tsarovinay mandrakariva fa velona izay ankehitriny noho ny aminao ary ianao no miazona ny fiainanay hatrany amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Mianatra eo an-tongotry Jesosy isan'andro.